ahoana marina. Lesona ho antsika izao zava-misy izao ry malagasy. Lesona agavana amin'ny politika tsy misy ohatr'izao ianantsika izao. Na ireo mpikatroka ara-politika, na mpanohitra io, na mpitondra, na ny vahoaka mpifidy, samy tokony ahiana-tsoka lesona amin'izao zava-misy izao. Hita sy voapirofo fa ny fitondrana rajoelina mihitsy no tsy tafavoaka, fa vavany fotsiny. Krizy ny taona 2024, taorian'ny fanonganam-panjakana izay nataony teto, potika ny firenena, potika ny fiainam-bahoaka. Izao indray, krizy ny fiainam-bahoaka amin'ny ankapobeny mihitsy. Firenena farany mantra maneran-tany Madagasikara. Tsaroana avy hatrany ny teny filamatry ny filoha Marc-Ravalomanana izay hoe aleo gisitra toy izay faharoa. Firenena modely sy sangany taty Afrika tokoa mantsy Madagasikara. Tamin'ny fotoana izay nitondrany ny firenena, izy no filoham-pirenena mendrika taty Afrika. Anka na i Rwanda aza, nakataka sy ny tsiriritra any Madagasikara satria mbola resy izy tamin'izany. Ankehitriny, na i Komoriny Ray Ariana aza fa ho ampindramantsika vola, toa mifamadika ny zava-misy, fa tao ity firenena ity indray no nampindrana ilay filoham-pirenena vavaina fotsiny. Afa baraka tanteraka ilay Madagasikara. Tsy mitsahatra afa baraka ny firenena. Tsy mbola nisy filoham-pirenena teto Madagasikara. Hatramin'izay nazahoana fahalevantena izay ka alaina solotena raisam-pirenena baraka, tahaka ny tranga teny Avilo tamin'ny resaka fahatapahan-jiro iny. Enatra ho an'ny filoham-pirenena ireny, raha tena mihevitra fampandrosoana ilay firenena tokoa. Hoy mantsy ny solotena ny banky raisam-pirenena monina sy miasa eto Madagasikara hoe: Ce matin, quand je prenais ma douche, mon électricité était partie, mais Dieu merci, mon eau était là. Et je me suis dit, Dieu, je remercie le bon Dieu, parce qu'aujourd'hui, je vais signer 220 millions de dollars, monsieur le DG, et qui, j'espère, pourront améliorer la situation pour toutes les gens à Tana, pour qu'on n'ait pas de coupure d'eau, surtout quand on est en train de prendre une douche, parce que ça devient encore plus difficile. Entsika tsara ngamby izay. Toa ilay DG ny jirama tokoa no niatefany ny afatra. Saingy ilay filoham-pirenena no nahazo tamaina amin'izany satria izy no lehibe mpitantaneto. Tsy azo ny ahilika io, ka raha mety dia hoe izy no miedinedina. Fa rehefa misy ny tsy fetezana dia ireo tompon'andraikitra eo ambanin'ny foana. Toetra ratsy ary tsy mendrika ompitarika mihitsy ny olona toy izany satria miala tsy io tompon'andraikitra amin'ny fahadisoany foana. Ny zavatra hita aloha dia miariary fa tsy mora ny mitantana firenena izany, fa tena mila fahaiza-manao sy fahaiza-mitarika. Tsy tahaka ny milina avolenta ka bokotra fotsiny no potsehina dia mandeha sy tomombana ny zavadrehetra. I rajoelina io mihitsy no mpanakihana ny hafa sy nampanantena fa anao izay tsy vita ny hafa tao anatin'ny 80 taona. Kinanjo, ny faratsiana sy tsy fahaiza-mitantana, vokatra mihiba, fitotonganana ara-toekarena sy ara-sosialy, fahasimbana ara-toetsaina sy ny maro hafa izay tsy mbola fahita hatramin'ny na Madagasikara azy no miseho ankehitriny. Lesona ho an'ny vahoaka malagasy ihany koa io hoe mila maharaka raharam-pirenena, mila mahay mandalina sy mamakafaka, fa tsy fitahin'olona amin'ny fampiasonana sy fampanantenana manara-penitra dia roboka. Mila mahay mandaha, fa tsy vidin'olona amin'ny vola kely sy fanomezana indray andro na indray mahandro dia roboka. Raha ny fampanantenana izay nataony filoham-pirenena io dia tsy aina delestasy sy vidangany vidim-piainana ary kidnapping na ny tsy fandriam-pahalemana ary ny fiakarany vidim-piainana atsy ho atsy io, ny malagasy rehefa izy no mitondra. Averineto, ity teny nataony ity raha nanenjika ireo mpitondra teo alohany izy tamin'izany hoe mbola misy fanjakana veto Madagasikara koa mametraka fanontaniana aminareo ary ankehitriny amin'ny trangan-javatra rehetra misy eto. Misy ve ny fandriampahalemana? Mahafa-po ve ny jirama? Ampy ve ny sakafon'ny malagasy? Misy ve ny fahamarinana eo amin'ny fitantanana ny asa-panjakana? Ampy ve ny université? Misy asa ve ny tanora?
ampy ve ny sekoly, mahavelona ve ny karama, misy ve ny fitsaboana mahafampo, rariny ve raha ohatra ka mando vola voatafiditra amin'ny fifaninana mpanjakana rehetra misy eto amintsika, rariny ve zany, azo ekena ve zany, misy ve ny rariny sy intsiny any ambany ravikazo rehetrarehetrany, misy ve ny fanjakana eto Madagasikara, fa inona ary misy eto? Misy eto dia zao ny délestage, ny kidnapping, sady zany amin'ny andro atoandro be nanarary zao ny kidnapping. Ny zavatra misy eto dia mifalafosa amin'ny fiainana koa, ny tsy fananana asa, ny fadrobana, ny kolikoly, ny fanararaotapahefana, ny tsindry azo lena, sady tsy mariny zany. Zany ny zavatra misy eto. Enitsika tsara angamba ilay teny izay nataony teo. Misy ve ny fandriam-pahalemana ankehitriny? Mahavelona ve ny karama ankehitriny? Mianatra ve ny ankamaroany zaza malagasy? Foana ve ny kere? Fongotra ve ny kolikoly? Tsy misy ve ny tsindry azo lena ataony mpitondra amin'ny vahoaka malagasy? Foana ve ny délestage? Miadampinatra ve ny malagasy ankehitriny? Asakasaka izay mbola teno izao aloha e. Fa raha izao zava-misy izao no mitohy, dia ifampinana eto ny samy malagasy ny farany, ary tsy ho ela fa roa taona farafahakeliny. Araky ny antotanisa azo dia miakatra avokoa ireo rehetra ireo amin'izao fitondrany inga any Rajoelina izao. Matahotra mafy ny voaongana dia nitafika no atao mpiaro-tanàna sisa. Itsankilana nefa raha variana miaro ny sezan'ny mpitondra ny mpitandro ny filaminana dia ny vahoaka miady mafy amin'ny tsy fandriam-pahalemana. Raha ny antotanisa azo izao dia maro ny trangana fakana ankeriny nanomboka ny farampara ny volana May no nakaty. Misa folo ireo trangana fakana ankeriny niseho nanomboka ny 17 ny volana May lasa teo ka hatramin'ny 14 ny volana Jona, 15 ka hatramin'ny 17 ny salan-taona n'ireo very. Faritra maro no nitrangana izany. Misa 13 kosa ireo fikasana anao fakana ankeriny, 14 ka hatramin'ny 20 ny salan-taona n'ireo niaran'izany. Misa 7 noho izany ireo ankizina olona nandositra ny ala toeram-ponenany ka milafika any amin'ny namany na ny sakaizany. Dia hoy ny filoha Marc Ravalomanana hoe ny antso aho fafadiran'ovana ny olona mba hifamonjy sy ny zanany ny zandriny fa misy manao kidnapping dia vonjeo re mpitandro filaminana, vonjeo re mpitsara mba ataovy izay tanan'ireny olon-dratsy ireny fa azo ireny. Tena maika ny fandriam-pahalemana satria araka ilay voalaza tao mandeha ny an-dalana izy misy sambotra, any an-trano izy misy mandrobo, ary indrindra mandeha mianatra izy misy makankeriny. Zay zany tena antso atao. Dia antso atao koa tsy anaraka avy zao fotsiny amin'ireo tsindry ataondreo izay indray anahy zay tena milaza hoe miantso an'ireo mpanao politika rehetra mba hitovy fijeritsika. Raha milaza nareo fa hoe tena tia tanindrazana. Marina mihitsy izay voalazany izay. Mila fandriam-pahalemana ny vahoaka malagasy ankehitriny. Mila fiovam-pianana. Tsy ho hita mihitsy anefa izany raha mbola io Rajoelina io no mitondra ity firenena ity. Azadiny foana. Fa nanao izay ho afa ny nandrombaka fahefana tamin'ny basy amatafondro izy tamin'ny taona 2010 ary nolazainy fa tsy mahay ny filoha Marc Ravalomanana tamin'izany ary nijaly ny vahoaka malagasy tamin'izany fotoana. Asa milamina noho ny tamin'ny fotoana izay nitondran'ny filoha Marc Ravalomanana io ve ny vahoaka malagasy ankehitriny? Dia veriko eto ity teny izay nataona solombavam-bahoaka ity hoe izao zao ianao raha mandeha tongotra dia misy mibata, raha mandeha moto veresiny zalahy amin'ny boiro, raha mandeha bus misy mangary posy, raha mandeha tomobile misy manakana, raha mijanona any an-trano misy mandrobo, raha maty ianao mbola misy maka ny tolambalo. Sao zany ianao sady matahotra ianao sady mitantaina, velona anao mitantaina, maty mitantaina. Mbola tsisy ohatr'izany nandritran'ny 10 taona tompo lasy tompo vazy. Marina mihitsy izay voalazany izay. Velona mitantaina ny malagasy ankehitriny ary maty mitaintaina. Azadiny ihany koa fa 10 taona i Rajoelina
no teo amin'ny tetezamita, izany hoe mitovy amina fempitom-piasana filoham-pirenena ara-dalàna saingy taizan'ny firenena. Raha tsaraina amin'ny fahombiazana sy ny vokatra nentiny, tena hita fa ny 7 isan-jato dia ratsy avokoa amin'ity fitondrana rajoelina ity. Isaky n'izy no mitondra dia feno fitondrana jolam-boty i Madagasikara. Hiditra amina kiondalana goavana indray sika afaka joatsy. Lesona ho antsika rehetra izao zava-misy izao, ary aza manantena fanosoana raha mbola io ihany no eo. Lainga sosoa no sakafo maraina, lainga saosy ny antoandro, ary lainga berony ny hariva. Fa ahoana marina e! Ahoana marina e!